Coucou, fa inona ity ataonao? Fa manao inona ianao? Bonjour ma chérie, mais non, mikarakara jus au cocktail ho anao aho. Fa maninona? Fa misy inona androany? Tsy hoe misy inona fa isan'andro ange ny antsika sy ianao Saint Valentin foana e, tu vois? Aza adino fa ianao ange tiako e. T'es le meilleur. Allô? An? Nampirafy? Amin'iza? Nampirafy an-dry ve? Aiza koa e! Tsy nampoiziko mihitsy. Ohatray fa ahoana ity entam-be ity? Comme vous le savez, rehefa tena nandinika aho, aleo ianao mba maka rivotra kely. Sempotry ny rivotra industrial eto anao. Hum. Tsisy atahorana, endrasako ny trano. Enjoy your life. Zay an. Zay an. Aza adino mitondra voandalana. Ahoana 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 ahoana. Andraso aloha natsoiko ndry rehefa avy eo e. Any an, vetivety. Tena le lehilahy hoa tena tsy vanona e! Tena tsy vanona. Tsy efa fantako! Ohatry ny olona tsy manana anabavy. Tena alika. Ali alika lahin'olona mihitsy. Io zao de de ahoana hono? Hum! De ao gogogo ao. Tsy vanona! Tsy vanona ialahy Kevin a! Tsy vanona!